ho aminareo rehetra ny riavana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesoa Kristy tompontsika. Amen. Tandremo fond fa tsy forma ny batisa. Tandremo fond fa tsy forma ny batisa. Hitantsika misongadina zany ato amin'ny asan'ny apôstôly toko 9 ny andininy 4 hatramin'ny andininy 7. Tandremo fond fa tsy forma ny batisa. Rehefa nihitatra ny fiainan'ny fiangonana kristianina tamin'ny fiangonana voalohany dia nandeha niazakazaky ny fitorinan'ny filazantsara tonga nahazo ny filazantsara i Samaria ray vohatra. Ireo izay tsy maty martyra tahaka andry Stefana tamin'ireo izay nofidiana ho dekona dia niazakazaka nitory. Dia hitantsika i Filipo eto nitory tany Samaria. Rehefa nitory tany Samaria izy, zava-dehibe zany nandraisan'ny Samaritana ny filazantsara ny Jesosy Kristy zany. Kanefa eto dia hitantsika fa tsy miankina amin'ny mpanao batisa ny fandraisana ny fanahy masina, ary tsy miankina loatra amin'izay atao batisa koa aza. Fa ny zava-dehibe hitantsika fa ao amin'ny tantaran'ny soratra masina, indrindra ao amin'ny bokon'ny asan'ny apôstôly, dia hitantsika ao fa tsy maintsy andraisana ny fanahy masina hatrany ny batisa, na io mialohan'ny batisa, na eo ampanaovana ny batisa, na manaraka ny batisa, misy hatrany zany. Fa zay maningana amin'ireny dia ny tantaran'ity Simona ity. Simona zay mpanao ody mba haresy lahatra ihany koa hoe tahaka ny olona rehetra tao an-tanàna, dia mba natao batisa ihany koa. Rehefa mamaky tsara ny toyan'ity mofinaina ity isika dia mahita ny tena tao am-pony Simona. Fa tamin'ny Simona dia forme na ny endrika ivelany no zava-dehibe taminy, fa tsy ny fond na ny votoatin'ny batisa akory. Tamin'ny Simona dia noeritreretiny ho atao fitaovana fitadiavam-bola, ampiroboroboana ny fiariana izay efa nataony ny batisa. Nieritreritra izy fa rehefa atao batisa dia manana ny fanahy masina, dia afaka mahasarika olona maro izay ampivelarana ny sehatr'asa izay efa nataony teo aloha. Tena karazana blasfemia mihitsy na fitenenan-dratsy ny fanahy masina ny nataony Simeona. Ary tsy mahagaga koa ny mpandinika sasany raha miteny fa ny anaran'ny Simona dia avy amin'ilay teny hoe Simoni, izay midika hoe mpanodikodina ny zava-masina, ka indro ny fandraisana ny fanahy masina ho eritreretina ho atao fitadiavam-bola. Tamin'ny Simona zany dia miariary teto fa ny endrika ivelany no niazakazahana, fa tsy ny votoatin'ny batisa akory. Rehavako malala ny tompo, fitandrina ho antsika rehetra ihany koa zany zava-nisy teto amin'ity mofinainantsika ity zany. Fitandrina sy tokony hahamailo antsika rehetra fandrao hiazakazaka hanolotra ny zanatsika ao amin'ny sakramentan'ny batisa isika, satria izany ny fomba ny olona rehetra. Fandrao hiazakazaka hanolotra ny zanatsika ao amin'ny sakramentan'ny batisa isika, mba hahafahana manao fety, mba hahafahana mitovy amin'ny olona rehetra. Tsia, ny votoatin'ny batisa no tokony famtohana kokoa, dia ny famonjena, ny famelan-keloka, ny fanadiovan'ny Kristy ary ny fampidirana ny zanaka ho isan'ny ankohonan'Andriamanitra. Izay votoatin'ny batisa izay no tokony kendren'ny olona rehetra hanao batisa, fa tsy ny fisehosehoana ivelany handaniana harena amin'ny fanaovana fety maro samihafa. Tsy midika akory tsy azo ataovana fifaliana zany, fa ndreo ny fifaliana no lasa lohan'ny
ny fandraisana ny fanay masina sy ny mahazanak'Andriamanitra. Andreo ny fifaliana sy ny fanaovana fety no lasa loka adino ny fandraisana ny fanay masina. Riavako malalo amin'ny tompo, tandremo ary fa ny batisa dia fond fa tsy forme, ny votoatiny fa tsy ny endrika ivelany. Dia engane isika rehetra riavako malala hahatsapa ny votoatiny lehibe ao anatin'ny sakramentany batisa dia ny fandraisana antsika ho isan'ny zanak'Andriamanitra. Dia ho an'Andriamanitra ireriany ny voninahitra. Amen. Ivavaka isika. Misaotra anao sy mideranao zay Andriamanitra rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zokinay. Misaotra anao zay satria nomenao tombom-pahasoavana maimaim-poana tamin'ny alalan'ny sakramentany batisa ary nanana anjara tamin'izany. Ampio zay Tompo hiaina sy hivelatra ka tsy hanararoatra ny fahefana zay omenao anay, fa ampitombo kosa ho amin'ny famonjena ny hafa sy ny fitoriana ny filazany tsaranao manerana izao tontolo izao. Hiatrika ity herinandro vaovao ity indray izahay, tahinao manokana, ireo izay hiasa, ny mpianatra, tahinao ny aktivité amin'ny tsiraray avy, ny fiarina samy hafa, ny azakazaky ny fanompoana, apetrakay ampelantananao Tompo ombao sy tahiro mba ho herinandro mpitahina, herinandro mpahombiazana, anambinanao tsiraray avy ity herinandro ity. Dia amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zokinay no anaovanay sy angatahanay izany vavaka izany. Misaotra Andriamanitro. Amen.